Araka izay dia mbola miteraka resa be foana anao mikasika izay hekanina eo amin'ny taranja rugby izay a mikasika ny maki de Madagasikara. Asa hoe inona no tokony hiseho anga, inona no mbola mila porofoentina ihany ve hoe tena fifaninanana tena manana maizazy ny ireo raisintsika io anivon'ny eto amintsika io ohatra ny amin'ity tany ity izao. Sandy eo anivon'ny taranja baolina lavalava moa zany sy ny mpakafy baolina lavalava ty mazava ny resaka na eo anivon'ny international rugby board na aty amin'ny confederation africaine ny taranja baolina lavalava dia mahafantatra tsara izay sokajy misy any Maki de Madagasikara izay ny somary nampalahelo andrareo amin'ny federation na malagasy ny taranja baolina lavalava dia ny samy mpitantana ny fanatanjahantena eto amintsika no filasan'ny fampitsikera ao anatin'izay hoe divisionna fahafiry inona marina ilay fananana ka mitondra fanazavana indrindra mahakasika izay ny filohan'ny federationna malagasy ny taranja baolina lavalava. Voalohany aloha ny a dia tsy tokony miteniteny foana ohatrandreny dia efa tsy mahafantatra zany, ary araka ny teniny président aroy teo hoe raha ambition personnel tsy tokony denigrena rahalahy anankiray zany a ao anatin'ny tontolo sportif ihany, satria mamenatra ireny zavatra ireny. Ary za tsy anao resaka polemika be ako ny a, fa zao fotsiny zavatra tiako lazaina hoe mamerina any amin'ilay mpanao gazety a zay namoaka ny zavatra iny a, sy ilay filoana federation a zay niteny ny zavatra iny zany hoe mametraka amin'zareo ny fanontaniana hoe tamin'ny 2011 a dia Namibia sy Afrika Atsimo a no nisolotena ny Afrika nanao Coupe du Monde. Tamin'ny 2012 a dia resitsika teto Madagasikara i Namibia, ka i Namibia ve zany troisième division sa inona ty Afrika? Zay zany ny fanontaniako a, averiko any amin'ny olona miteniteny foana ireo. Ny zavatra tiako ampiana amin'izay zavatra izay a dia fanampanazavana fotsiny. Rehefa natao ny fanadihadiana, natao ny zavatra misy zany a, dia eo amin'ny tontolo baolina lavalava teto Madagasikara dia mbola tsy tany amin'ny troisième division zany a ny ekipam-pirenena malagasy a hatramin'izay nisiny a taty Afrika. Zay aloha ny a aloha zavatsara zay. Ary faharoa manarakaraka an'izay a, raha ny tantara no jerena dia misy a reo firenena sivy a namorona ny international rugby board. Reo firenena sivy reo zany a reo no qualifié d'office foana amin'ny resaka coupe du monde any amin'ny hémisphère nord zany a dia zareo amin'ny six nation. Ny aty amin'ny hémisphère sud dia ny trois nations zay lasa four nation zany a nampiny Argentine, i Afrika Atsimo ao anatiny a, ary Nouvelle-Zélande a, ary koa Australie. So dia zay no mahatonga anzareo hiteniteny foana hoe misy première division, deuxième division, troisième division. Tsisy an'izany ny équipe nationale aty amin'ny resaka i zany a, fa matoa ny araka nanao champion du monde a i Namibia sy Afrika dia samy ataontsika hoe averiko no ampiasay moa samy première division daholy. Ary a au niveau-ny championnat aty Afrika dia mizara telo a ny première division aty Afrika tamin'ny style compétition taorina ny coupe du monde 2011. Misy a ny première division A, misy première division B a, misy première division C. Ary manomboka hatrany amin'ny première division zany a ka hatrany amin'ny première division A ianao a dia qualifié, mety qualifié andehanao coupe du monde. Zay zany a ny fanazavana tsotra azoko omena amin'izany, fa averiko indray hoe mba manontania aloha ny a zay vao miteniteny.